Fahitako an'io zany mety haharesy Barea dia mety ho mahazo eo telo eo. Dia iray ny Bénin. Fahitako an'le baolina reriva zany mety haharesy tsika e. Sady zay koa le fanantenana hoe tsy maintsy haharesy tsika zany. Mety ho firy firy eo score? 3-0 zany mba nieritreretintsika. Mandresy isika ka. Mandresy isika. Mandresy 2-1 tsika, mandresy any amin'ny tany Bénin tsika rahariva. I Njiva, Njiva mahafaty. Njiva mantsy manana sanjilanjilam-baolina zay ihany Njiva. Alefa Barea de courage Rabe fa tafita tsika io. Mandresy tsika. Resy dia resy tsika ireo. Efa ao tsara ny fahavononana fa zay vao tena ao tsara ny ensemble ny joueur tsika. Roa zéro Madagascar, roa Madagascar dia zéro Bénin. 1-0 Madagascar, 1 Madagascar dia 0 Bénin.